Μη φυσαμπούρνε, δεν οτόνινι, κορονέλ ζανταρμυρίν. Σα τι, φιέτσκα του κνησέου μίτσιν είναι άντρα μα σαν μεραμίλ. Φανε λαμπαράκα του του ζώμιν. Κανουιζάνι, διαγκαδίκονο, μπαϊάνα τσι, άνεμ τούπ, ζενισάζ. Φα, αφαναφάν τη ζαβοκτή. Ατόζε έτσι ατόμ να βαλτζάν. Ραμίστου του κουρεσάνα, τη μίσα. Το ξάφα είναι ρουνφούνι. Λέβα τσι ζαμανούκα να ανανοάζε, παλιζαντάρμα. Aza varin sika fa misy loza mitatao ankehitriny. Mienjana roa nitady eo amin'ny tafika malagasy zandarimarim-pirenena. Ho ratsy ny fizotrin'ny toe-draharam-pirenena raha tsy mifona mametraka fialantsiny ireo izay avy eo amin'ny zandarimarim-pirenena. Manome fotoana malalaka tsara anaovana an'izany fialantsiny izany eny amin'ny tobin'ny miaramila i Colonel Charles Andrenasoavina. Etsy andaniny kosa General Serge Gelé. Nanambara fa tsy hifona zany mihitsy na inona zavatra trango eo na inona. Efa indroa etaona be zao izy nifona ka tsy hanao zany fifonana zany intsony. Ary atahorana izany ho lasa fifandonana mahery vaika iseho eto amin'ny firenena. Ndao arantsika ny fizotrin'ity trango ity. Araka efa nolazaina teo dia mienjana roa nitady eo amin'ny tafika malagasy sy zandarimaria amin'ny firenena. Ary ahina isiny fifandonana mahery vaika raha tsy misy fionana latabatra boribory. Izany rehetra izany dia natomboka tamin'ny hetsika izay nataon'ny vondron'ny kandida raika amby folo tsy manaiky ny hitondran'ny vazahan'ny firenena, tsy manaiky ny fanitsakitsahana ny lalàm-panorenana. Raikitra ny sakory ka raha vao nandatsaka bomba mandatsa-dranomaso ny avy tao amin'ny zandarimarim-pirenena. Ny tena loza dia ny sambotra miaramila ny avy tao amin'ny zandarimarim-pirenena. Teo no nanomboka ny disadisa eo amin'ny tafika malagasy sy ny zandarimarim-pirenena. Nivoaka tamin'ny fanginan'ny Colonel Charles Andrenasoavina. Manameloka ny fisamborana ny miaramila avy eo amin'zareo izy. Manameloka sady tsy mankasitraka ny daroka izay nataon'ny zandary any miaramila izay nysamborin'izy ireo. Nefa miaramila manao ny asa ny olona no samborin'izy ireo iny. Dia ny mbola misy fotoana, dia ny mbola tsy misy fifandonana. Mangataka ary manao antsoavy ny kolonel izay nanome baiko ny sambotra ny miaramila iny mba hankeny eny amin'ny tobin'ny miaramila Kapsaty, mba hanao fialantsiny amin'ireny fihetsika mamoafady izay nataon'izy ireo fa nitsakitsahana tanteraka ny voninahitry miaramila. Ndao inoantsika ny fanambarana izay nataon'ny kolonel Charles Andrenasoavina. Dia manameloko ny fisamborana izay nataon'iny kolonel gendarmerie iny satria fihetsika tsy tokony iseho mihitsiny iny antra masamy miaramila. Fa nalambaraka tsotro zao iny. Ka noho izany dia iangaviako anao mba hiala tsiny any amin'ny tobo izay misy azy. Fa hafanafana ty zavatra ity. Fa raha tsy izany dia hisy affrontement direct io zadrilahy. Ka eto dia efa miangavy anao mihitsy miala tsiny any ianao. Ento ihany koa ilay miaramila ilay gendarme anao izay nidariko an'iny miaramila anay iny. Fa tsy azokaina ny fihetsika tahaka an'ireny. Eto koa dia miangavy anao chef de corps. Bouge toi mon cher cadet. Iangavio mihitsy ny colonel iny mba hiala tsiny eo aminao ao amintsika eo. Fa tsy mety ny fianalambaraka tahaka an'iny. Ankoatr'izay, colonel Charles Andrenasoavina dia nanome fisaorana, nanome fankasitrahana ny fihetsika izay nataon'ny miaramila. Na dia teo aza fa nitsakitsahana tanteraka ny voninahitry ny miaramila izay nataon'ny zandary dia naneho fihetsika feno fahendrena sy feno fandeferana no nasehony. Tsy namalina dia indray mandeha aza, dia raina izany fihetsika izany. Tsy azo atao anateritreritra mihitsy hoe raha namaly ny miaramila iny nanoloanany fa nitsakitsahana sy fihetsika feno herisetra izay nataony avy tao amin'ny zandarimarim-pirenena. Mety efa ho ra mandrika no niseho raha ohatra ka tena namalimariny ny miaramila. Fa soa ihany naneo fihetsika feno fandeferana izy ireo. Ndao inoantsika ny feo feno fankasitrahana izay nataon'ny Charles Andrenasoavina. Fisaorako ihany koa notolotra an'ireo tafika izay natsindry fo iza vokatry niny fanamborana niny miaramila nandritra nio nihetsika nataony kandida raika ambin'ny folo iny tamin'ny faharoa ny volana oktobra teo. Fihetsika mateo dera tokoa zany satria raha tsy natsindry fo itsika
efa mety nisy gambony affrontement direct entre antsika sy ny gendarmerie ka isaorako anareo be de be zany amin'ny fatsindrina fo zany. Ny zavatra niseho moa zany dia nalainy miaramila namany tany tany fiadanana tany brigade de recherche criminel iny miaramila namany iny ka de tafaverina soamantsara tany amin'ny tombo zay nisy anazy de any amin'ny kapisaty zany. Araka ny fanambarana zay nataon'ny colonel Charles Andrinasoavinainy dia tsy ny gendarmerie rehetra no ankena amin'ny kapisaty hanao fialantsiny fa ny colonel zay nanome baiko hisambotra ny miaramila no angatahana ny tanandroa dia ny mbola tsy misy fifandonana sy ramandrika eto amintsika iangaviana mba ankena amin'ny kapisaty hanao fifonana. Iza zany colonel zany? Mazava ho azy fa ity colonel ity zany resahany zany colonel Tojo Rawil John, angatahana an-tanandroa mba ankena amin'ny kapisaty hanao fifonana ho fisoroana ny ramandrika eto amintsika zany. Nilaza ny antony nanamborana niny miaramila mpiambina ny filoateo aloha Marika Ravalomanana niny colonel Tojo Rawil John. Ny antony dia zao, nitondra fitaovam-piadiana iny miaramila iny ka tsy maintsy nandray fepetra zareo avy tao amin'ny gendarmerie-pirenena. Nefa dia zony mpiambina zany manana fitaovam-piadiana ara-dalàna izany nefa dia nosamborona ihany. Ndao inoantsika ny fanambarana na koa fanazavana makasika izany izay nataony colonel Tojo Rawil John. Dia ny manifestation androany koa ny atao hoe manifestation armée satria maninona tao anatin'ny niaraka tamin'ireo kandidat reo zany nisy olona nitondra basy izay aseho aketo le basy sy ny antsy a izay efa voafahana basy efa arme vafofahana basy efa arme zany efa angaze le bala dikan'izay zay le atao hoe manifestation arme satria mitondra arma le olona zany misy fepetra tokony raisina ary tao anatin'izay a fa zay tsy nandray an'izay fepetra zay raha basy no mitranga eo a tokony requisition hafa no azinay fa saingy tsy nandray an'izay fepetra zay mbola fitandroana ny filaminam-bahoaka zay zavatra zay ambarako zay zavatra zay. Taitra nanoloana ny fanambarana zay nataon'ny colonel Charles Andrinasoavina i general Serge Gelé. Tsy hifona zany mihitsy na inona zavatra hitranga io na inona na hiteraka fifandonana io na ramandrika, tsy hifona zany mihitsy general Serge Gelé. Ny antony dia tsotra, efa indroa taona izy nifona teto amin'ny tany sy ny firenena ka efa ampy zay mandra-pialany eto amin'ny tantaran'ity tany ity. Faharoa, tsy izy no nandray anjara mivantana na koa nanome baiko ireny miaramila ny OAPF ireny ka olo-kafa zay ambany fiahiny no nanao ireny fihetsika ireny ka tsy anao zany fifonana zany mihitsy izy. Aleo ny olona nanome baiko naniraka ny sambotra ny miaramila zany no ifonany fa izy kosa dia tsy anao an'izany. Garda de corps anakiray nysamborona avy amin'ny kapisaty dia iny nitarito za aloha tsy mihinana zany zao a ny teniko a tsy ho tratra ny 2200 zay za maty aloha za zay aloha somary mafimafy zay message koa rehefa nataoko ny 2002 zany a tsy hiverina tsony raha ho anay tany filamina satria manino tsy nitondra zavatra tsara ho an'ny filamina averiko fao atao zay tsy atao lavany zany raha misy tokony resahana de miresaka ataoko za fa indro ny fony nefa tsy za manokana nanao azy fa le gendarme iaiko zay zavatra anakiray ka tsisy io ampiadiana fotsiny fa tsy posible aty amiko daholo ny zavatra nisy tatao amin'ny firenena aty raha mikasika ny gendarmerie aty amiko ary anana profo fa tsy hoe zay miteny de voatery mana asaivy mitondra profo izy ho ataotsika zay mitondra profo izy za nge raha ohatra ka hoe nitoren'le raha dada toreny mitondra profo e hoe non tsy za zany. Ankoatr'izay dia nanamafy ary nanazava makasika ny fisamborana iny olona zay lazaina fa miaramila iny generaly Serge Gelé. Nitondra fitaovam-piadiana iny olona iny tondra basy ary nitondra antsy ary zay zavatra izay no antony nanamborana azy mba hiarovana ny ain'ireo zay zandary zay mandray ny andraiky nandritran'iny hetsika nataony kandidat raika amby folo iny. Gendarmeria no manana n'iny grenadiny lacrymogène io a aloha tonga de azavainy hoe grenade lacrymogène fa tsy bomba fotsiny eo de efa tokony anitsy ianareo inona moa zany bomba zany asio adjectif bomba mandatsadra any mafa fa tsy miteny an'izay ny olona sasany ary eto za miteny mety mandratra iny le vy amin'ny lohany iny
fa tsy mahafaty. Raha nivoaevako nareo a, tany amin'ny 2006-2007 tany. Jerevo le zavatra navoaka ny jojo, tsy tokony hiverina intsony ireny. Teo amin'ny 13 mai. Nisy ancien président teo, daroany. Nisy garde du corps ancien président teo, daroany. Renakiry tsy ny daroana, fa misy basy any aminy. Karasana atsika matifitsolo izy anatiny eo. Le manifestation. Zay fa nisakana ny préfet fa tsy zay. De avy eo izay indreny lasa mitifitsolo. Zany hoe zao famaliko anao a, gendarme fao navoaresako izy anao. Zavatra magaganangy e. Tsy gendarme mipitra an'le olona anaty tôbila, tsy gendarme mbola tenena gendarme. Tsy voatery ho tiana ny olona. Fa ny gendarme de manao ny asany a. Fa zay gendarme manao zavatra tsy mety kosa, saiky tsy d'accord efa fantatra zany. Eto Ampamaranina dia zao, matoa namoaka iny resaka iny nanome valin-kafatra ho an'ny kolonely Charles Andrinasoavina ny jeneraly Serge Gelé dia mbola tsy nisy arak'izany ny fifonana tonga teny amin'ny Kapisaty. Ary raha hiandra ny jeneraly Serge Gelé no andefa fialantsiana eny amin'ny Kapisaty dia tsy ho isy mihitsy izany efa nambarany mazava izany. Atreto dia miandry izay fahatsapahan-tenany ity kolonely Tojo Rawelijaona ity isika mba tsy hisiny ramandrika sy ny fifandonana eo amin'ny tafika sy ny zandarimaria. Ety amin'ny farany dia mandefa hafatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy i Colonel Charles Andrinasoavina. Ankino amin'ny tafika ny ahiahinareo rehetra, ankino amin'ny tafika ny tebitebinareo, fa vonona hiaro ny fiandrianam-pirenena, hiaro ny vahoaka malagasy indrindra indrindra fa hanampy ny vahoaka malagasy mba hiverenana amin'ny ordre constitutionnel. Eto Ampamaranina dia mbola mamerina ny antso avy ho anareo vahoaka malagasy tsy vakovolo mba tsy hikatsakitsika afa-tsy ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia ny retour amin'ny ordre constitutionnel mba hialantsika amin'izao krizy manangasanga sahady izao mba tsy hisian'ny ady an-trano amintsika. Izahay ihany koa no antsoina hoe gardien de la souveraineté nationale. Koa noho izany dia ankininareo ao amin'ny tafika ny ahiahinareo ry vahoaka malagasy mba hiverenantsika amin'izany ordre constitutionnel izany. Ka dia izay ngambany teniko farany, masina ny tanindrazana, sameo tain'Andriamanitra. Ary izay ihany koa no mamarana ny videontsika, aza dino misabone sy manisy jaiman'ny videontsika amin'ny manaraka indray.